Araky nampanantenanareo zany, ho valianay androany fanontaniana napetranareo re, ho valia tsisy pitsy. Zahay mizoky koa zany hamaly azy. Sa manakory Mbena? Maromaro fanontanian'i Jodo re zay Mbena. Aby la re zay koa aloha le maromaro. Nareo va mpinama sa mpilongo? Zahay zany sady mpinama no mpilongo. Ty babanay zany niharo tsoky, niharo reny, niharo baba. Ty babako zay, ty baba Elysée zoky. De Elysée amizay zany zaiko henany io satria zahay olo niharo lakoro, niharo tanà raiky. Zay koa iaho. Zaho zany antsoina hoe Elysée. Le raiky atao ty zany nandoa io. Io fa misy sary mipetaka eo reo ahaizanao anay hoe toy zany ano, toy zany ano. Mbo manohy fianara va? Eka, zahay mbo manohy fianara. E vidéo d'origine antony Maro mpanontany zay. D'origine alanay amy YouTube, misy alanay amy Facebook de avadikinay. Ah, fanontanianareo hoe zahay va mifampiresaky? Zahay tsy mifampiresaky fa juste hoe inspirako sendra mandalo zany laha vitanay vidéo iny tonga de fa hainay tianao volany. De mifanoha amy inspirako zahay. Maromaro moa fanontaniana zoky be teo iny fe ty sasany zany fa nivalianay le hany. De zahay zany lafa amy fiarahamonina any, matso zahay. Fa lafa miaraky zany zahay samy comédie, tsisy raha manjary teo anjaraiky. Fokonay hoy zoky be io. Zahay zany ty fokonay betsileo, fa ty reninay samby hafa. Mamako vezo, le mamanandoha amizay masikoro sy ny tariny forongona me. Jusque ombia nareo hanao vidéo? Io moa fanaova vidéo mety ho jusque farany. Laha ohatsy ka misy sponsor, sahala amy hoe manager zany misy manosiky miantoka anay amy ze raha ilanay. Fa laha zay mahitaky asa azahoa drala, mety hitsitapitapy Mety ho rava atahora mihitsy. ho rava. Nareo va misy mikarama? Zahay aloha tsisy mikarama baka anjay hatramizao. Fa manao raha hampihehy anareo mba ho reharehan'ny Toliara. Sady zahay tsy hiheny zao laha tsy mirengirengy Toliara hoe mananay. Vidéo comédie Toliara MTB reharehan'ny Toliara. Hoe ingo zahay mana olo malaza baka Toliara any hain'izao tontolo zao, hain'olo amy tanà toy aby aby. Rasta sy ny forongony zany mazava ho azy fa teratany africain. Burkina Faso zany e. Nareo va mipetraka ia Toliara eto, zahay mipetraka Motombe Tanambao. Nareo ve tsy maniry hanitatra io zavatra ataonareo io? Zahay moa tena maniry, tena maniry faratampony fa tsy misy olo manosiky zany. Nareo ve maro be mpamorona le vidéo sa vitsivitsy? Zahay amy groupe MTB zany misy enin-dahy zahay fa lafa zahay mamboatsy vidéo de lafa zahay miasa vidéo mivorivory raiky eo zahay de miainga amin'olo raiky tsy inspiraky de lafa mety amizay mifanampy eo zahay amin'ny inspiraky. Le réaction ataon'ny mpanaraka zany nisy nampalahelo maro. Fe zahay zany tsy vita fa manao avao. De zahay zany tsy kivy fa miezaky manao raha avao tohizanay jusque farany. Satria misy zany foton'asa sasany tena raty, hanaraty anao avao jusque farany tiany hatao. Fe zahay koa tsy ho tohitsinjireo amy raha raty ataony zay. Fa io tsy azo tohizanay avao na te handroso na tsy te handroso. Resaky don amle raha ataonay amy resaky vidéo io. Io fa baka anaty ato. Surtout laha vidéo rasta, vo hitanay tonga de hainay ty raha tena ho volany. Manamboatsy vidéo raiky zahay laha farany ela 2 heures de temps. Hafa-tsoa indrozy. Hafa-tsoa mpankafy. Mazotoa nareo manisy j'aime mba hahafaha ty vidéo tsika hiboaky matetiky amy raha toy ato. Sa manakory moa koa Mbena?